Jesoa, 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 Jesoa. Mifamotoana amin'i Jesoa Kristy anio faha-16n'ny volana Jolay. Ady lalina sady malama tsy misy fiafarana ny tarandrainy momba ny tenanao. Raha latsaka ao ianao dia vao mainka milentika tsy an-kijanona hatrany amin'ny fotaka. Araka ny ikorosianao eny amin'ny sisiny no antroanao mankany amin'ny lalina ary miha-goavana ny haizim-pito. Ny an'ny fanantenanao dia mitraka sy mahita ny fahazavako. Na malefadefaka aza ny tara-pahazavana tazana avy eny amin'ny misy anao, any amin'ny vodihady any. Ireo tara-panantenana avy any aminy kosa dia hahatratra anao na toa inona na toa inona laliny. Ny mifantoka amiko amin'ny toky no ahafahanao miala tsikelikely avy eo amin'io antsany hakiviana io, mandra-pitsotra ny tananao handray ny tanako. Sintoniko avy ao anaty haizim-pito àry ianao, ka ampidiriko ao anaty hazavana tanteraka. Hodioviko amin-kalemem-panahy ianao ary hoesoriko ny fotaka mandrakotra anao. Hotafiako ny lamban'ny fahamarinako ianao, ary hiara-dia aminao mankany amin'ny lalan'ny fiainana aho. Salamo faha-40 ny andininy faharoa ka hatramin'ny andininy fahaefatra. Ny andron'ny Tompo amim-paharetana aho, ka niondrehiny ary nohenoiny taraina. Nosintoniny avy tao an-davaka lalina aho, nakariny avy tao amin'ny fotaka mandrevo. Ny tongotro najorony tambonin'ny vatolampy ka indro azo antoka sy matotra ny diako. Nasiany hira vaovao teo am-bavako, dia hira fiderana an'Andriamanitsika. Maro tokoa no hahita izany ka hanaja sy hatoky ny Tompo. Salamo faha-42, ny andininy faha-6. Nahoana ry aho no mitanondrika sy mitoloko toy izao ato anatiko? Aoka Andriamanitra no itokiako, eny, mbola hoderaiko hatrany Izy, dia ilay Mpamonjy sady Andriamanitro. Salamo faha-147, ny andininy faha-10 sy ny andininy faha-11. Tsy ny herin'ny soavaly, na ny hakingan'ny olona no tena sitraky ny Tompo sy ankamamiany, fa izay manaja Azy ka matoky ny fitiavany. Amen. Jesoa, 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 Jesoa.